Tompoko lahy sy tompoko vavy. Koa aloha mba fiarovan-tenako izay hoe mba mividy an'ity aho mba tsy handray ny rivotra mandeha rehetra rehetra fa tsy afaka hijanona. Iray ihany dia rahampitso indray aho mividy iray. Izay fotsiny. Vola anie tena tsisy e. Ny olona koa na mpividy ara tsy manam-bola dia tsisy. Fiarovan-tena ataoko izao dia manao ravin-kinimpotsy aho, manao ravintsara. Dia manao kasibosy, manao aro-tanana satria matahotra fa raha maty aho dia tsisy hiahy intsony ny zanako. Dia faharoa manarakaraka an'izay koa, manao hevoka foana ireo zaza ireo maraina sy hariva. Dia matoky izany izaho ny Zanahary fa tsy ho azon'io aretina intsony izahay. Ny kasibosiko izao aho rehefa tonga any an-trano dia miala dia miditra indray fanirony, indroa isan'andro satria sasana ny anah ary milona ranon-tsavony tsara, mikobana tsara, miha-maina ary koa pasohana. Fiarovan-tena fantatro izao an, manao ravintsara, manao kinimpotsy, sakamalaho, voasary makirana, izay izao ny anah ny fiarovan-tenako. Manasa tanana ka, manasa tanana foana isan'andro isan'andro, in'efatra, isan'andro isan'andro. Le cache-bouche aloha mbola tsy nanao izay, satria le vola vidianana anazy koa tsisy, izay koa izao tena tsisy na hanina hohanina ary eto tena tsisy. Fiarovan-tena amin'izao ve? Manao cache-bouche ohatra, da ohatra hoe manao kinimpotsy, ravintsara. Fiarovan-tena tena mety, tsy maintsy tokony manasa tanana foana, manasa tanana amin'ny savony an, dia mila tokony manao takom-bava, za nefa izao tsy nanao ta. Raha ny tena tsara dia isaky ny mivoaka an-trano dia miditra ao an-trano dia tokony manasa tanana foana. Ravina kininina fotsy dia oliva aa. Manasa tanana ny savony. Etela. Sasaina ny savony. Misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy.